Aza malena ra tuka me mandi Faza fali na ita norabwe Zema nale fenolu magafi Ara roti na fona le muve Ey, kakati tempis manawe Kakati tempis manawe Kakati tempis manawe Malagas, tout ce qui est en panacante. Ankavaliana trano iarahana amintsika tsirairay avy any tokantrano any amin'izao zoma arivariva izao destination malagasy anisan'ny mpanakanto fatadaza manana ny maha izy azy ary mahitsy fiteny ihany koa ary tamin'izany fotoana izany mety hoe mbola sarotrarotra amin'ny maro no nandray an'ilay tononkira fa amin'izao ohatra ny lasa efa fianarana indray ary izy ity manao avokoa ny rehetra dia salama zokobe samuel tonga soa indray efa hoe tsy vahiny tsony fa efa matetitetika loatra ary erapanao Mirapany any an-drehetra any. Ye, manahoana daholo tsika. Tadidiko foana ilay fiarabany Samuela tamin'ny fiarahantsika farany dia mirabanareo ireo be vomaso manahitalavitrareo. Aleo tonga dia tomboka amin'ny hoe ninona ny vaovao ry Samuela? Vaovao inona moa izany fa miezaka maro mamoaka horonantsary maromaro mbany tatoato. Ezahanay vitaina le tsira vaovao a fa hira efa teo fa mbola tsy vita horona tsara nefa hitanay hoe tiany olona zany na tonga an'ireny hoe manantena zao a sy fitiavana malaza zao efa tamin'ilay alboma hoe madomely reny tamin'ny taona tena folo sy roa arivo zany reny nivoaka fa zao vao vita ny horona tsara dia ezahana alefa dia misy ihany koa aloha izanaty izany ilay alboma farany misy an'ilay eo aloha iny zany zao no miezaka manatotosa an'ireny zany satria efa mieritreritra manomana matsy anomana fety goavagoavana ny amin'ny volana mey amin'ny heritaona any tsika ny ankalazany efa dimy amby roapolo taona tena marina mihitsy zany inona ry Samuela ny tena nahatonga an'le hoe misy fotoana manko somary nandinika kely dia mahita an'le hoe madomelona efa tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ny navitana ny audio dia amin'izao fotoana izao nefa n'izay vao mandeha tsy kelikely amin'izay ilay klipy le izy rehefa mieritreritra ianao zany hoe inona moa inona zao no tsara atao sy ohatr'izay amin'ilay tournage io zany dia mandinika ny mesazon'olona sy zavatra be dia be ihany koa dia ohatrany hoe manateny iny zao tena be dia be mihitsy ny olona ataoko hoe hatramin'ny voany hatreto angamba ataoko hoe voany dimy arivo any efa isan'ny olona indraindray misy mangataka ilay izy atao eny ambony sehatra nefa le manao azy eny ambony sehatra raha tsy fantatry ny olona le hira sarotra dia sarotra dia izay no anisan'ny ozy izay hoe avy inona moa ny antony anaovana vaovao raha ohatra ka mbola misy azo ampiasaina be dia be zay izany hoe fomba fijerinareo manokanao amin'ny be mozika ihany koa izay ny teny Samuel teo hoe inona moa ny antony hiranana azy eny ambony sehatra raha toaka hoe tsy hain'olona nefa nyza mahita ny fampisehoana maromaro izay nirako tamin'ny Samuela dia ilay ohatra somary mampitolagaka hoe inona indray ary izany kozy miaingo izany Samuela ve izany tsy manao hira hoe mbola tsy mivoaka mihitsy no atao eny ambony sehatra tena fomba fijeriko a ny fampisehoana dia ifampizarana hafanana ambiance zany tadiavin'olona rehefa ijery fety izy tsy misy izay ambiance zay raha ohatra ka hira vaovao ny atao izay zany ny antony voalohany ho anahy zany ny atao hoe fampisehoana Samuela dia ataoko hoe top 40 ny hira Samuela malaza eo na ohatra izany be dia be ny tsy ampozon'ny olona misy zavatra nalaza efa tamin'ny dimy ambin'ny folo taona lasa fa tsy natao ela tonga dia tsaroan'ny olona izy rehefa eo misehatra eo misy ny zavatra hoe tena tsy azo elana mihitsy fa tsy maintsy atao foana satria tiany olona tsy makaleoan'ny olona fa amiko ny atao hoe fampisehoana mihitsy dia izay fampisehoana
zavatra efa aiza zavatra hoe zay le hoe ambiance zany no tedavina. Ankoatran'izay Samoela, raha toaka hoe ny mpakafy amin'ny Samoela tamin'izany fotoana izany hoharina mpakafy amin'ny Samoela amin'izao, mbola misy an'izay génération maromaro izay ve no mijery an'ny Samoela rehefa misy ny fampisehoana, sa tena misy mihitsy natokana hoe tilo revy hoaniny efa zokizoko ny teteniny any tanoranora? Dia tsy manokana an'izay tsika, tsy manokana satria zaho mieritreritra hoe matoa izy tonga akafy Samoela de manany préférence ny izy fa miakapeny le revy mihitsy ny tiany. Génération telo avao zany hitanay aloha zany tena mpakafy Samoela. Misy le miara nanomboka taminay ireny, iny zany ro anaka kely telotelo anakatovitovy aminareo ihany. De misy le ataonay hoe génération hafaliana tr ireny zany le teo amin'ny folo sy roa arivo teo ireny nanomboka tena nakafy Samoela zany. De tsy azo adino mihitsy koa nefany a fa ny ankizy kely ny tena tia Samoela koa zany a, reny ohatrany hoe rehefa mijery an'ireny mandeha ireny ianao sotra zany fa ny ankizy kely ny tena mira an'ireny. De ireny zany de zay le tenenay hoe misy génération telo zany le mijery Samoela ary mahafinaritra miara-mijery miara-mijery ary zay mahatonga nyfampisehoana Samoela hoe lasa ohatrany hoe namanao plein air ary Samoela dia asianay terasy ngedabe ihany ahafahan'ny olona mipetrapetraka misotro zavatra ohatr'izay, satria misy le olon-dehibe mila an'izay, misy koa ny kizikely mila seza sotra zany, nefa misy le tanora zay tsy maintsy akery aloha ery irevy araka aminay a de zahanay ny mitsinjo an'izay rehetrarehetra zay. Ina ny tena mahafinaritra ny Samoela rehefa le manao fampisehoana tahaka ireny le enao le enao le eny ambony sehatra eny, dia inona ny zavatra tena hoe le mahita an'le olona le réaction an'le olona izy io mantsy efa andrasana hoe rehefa eto amin'ny ti moment ty a dia ohatra zao zany réaction an'ny olona. Dia rehefa mipasy zay zavatra zay de ohatran'le joerana foto hoe nanao talonady de nafatiny ohatran'izay le sensation zany ka iny zany le tsy mipasy le fampisehoana rehefa tsy mety zay zavatra zay, ohatrany mieritreritra ianao hoe ratsy ve ny sonao sa le tsy de tena anisan'ny olona loatra satria zay tena tsy mametraka an'izay. Nenay hoanay na olona folo na olona ray alina eo a mitovy foana ihany ny prestation anay ary hitanay hoe mitovy foana ihany réaction an'ny olona, le izy fotsiny mety hoe glady be na kelikely fa ny fitiavan'olona ohatraohatran'izay foana ihany. Idirantsika landal zay hoe resaka fampisehoana sy ny tononkiran'ny Samoela zay, fa aleoaloha tsika naraka mozika dia avy eo tsika miverina miaraka amin'ny Samoela. Araka ny tenen'ny Samoela teo dia hoe na olona folo na olona dimapolo na olona arivo ara no hoe mijery an'izany hoe fampisehoana amin'ny Samoela dia mitovy foana ny avy any aminareo manokana. Efa nisy fotoana ve Samoela ny ainan'izany tahaka an'ireo mpanakanto hafa hoe tsy napozina la fampisehoana niseho hoe mety hoe tsarakaraka n'la nieritreretina, raha toaka hoe izay tenen'ny Samoela teo izay hoe efa misy zavatra endrasana foana amin'ny aingy eo? Misy zany, misy zany satria zay nge ny maha hoe occasionnel na événementiel ny fampisehoana, misy zavatra be diaibe mety miankina aminao mety tsy miankina aminao, mahapasy na tsy mahapasy ny zavatra ataonao. Zavatra ray aloha dia miezaka foana ianao amin'ny professionnel anao manao araka ny tokony ho izy a ny zavatra tokony ataonao, fa le izy aloha tena na tiana na tsy tiana koa rehefa tena hoe mangatsika be fotsiny ohatra le mpijery na de tena tsisy nininina ainy koa ro momba anao a mety ho hafa ihany le fandehan'le fampisehoana. Efa nisy nefa an'izay? Efa nisy olona diso adresy mihitsy zao zah koa tsy nalala ohatrany hoe tany an'iny izy ity tany ampita tany zany tany ambanivohitry Belgika tany tena akizy kely teo amin'ny folo taona ohatra zany le nampijeren'zareo an'le fety
lasa za fotsiny manao mime mampimiandreo fa tsy le reo tena mira hitako hoe tsy ay. Tsy nalala teo amin'ilay hoe resaka iny ny Samoela hoe ny ankizy no avy ijeriany Samoela ve sa Samoela ny distoerana hoe sao dia tsy tokony ato nanao an'ilay za mieritreritra hoe tsy Samoela ny tokony nalainy zareo ay zay hitako hoe eo anatiny za mametraka an'izany metraka an'izany a tsy produit standard mihitsy le Samoela zany fa misy olona natao ieno anazy a natao hoe fatapatatra zany io zay mahatonga atsika hoe manangana communauté manodidina atsika fa tsy hoe ny olona rehetrarehetra dia afaka mirefa zany satria misy fifampizarana ao anatin'ilay izy ka raha ohatra ka mandeha ily zay fifampizarana zay dia tsy mety ilay izy. Ny ange tamin'izay hoe natonga ny Samoela nijery amin'izay hoe mila fatapatatra ny olona tokony hijery mifampisehoko ny ange tamin'izay hoe lesiko zay sa efa taloha be dia be ny zavatra taonay mba hahatongavana any amin'izany ohatra hoe na dia ohatra hoe ho an'ny olona hoe manaraka Facebook ohatra dia mahita hoe mipazo Samoela zao anisan'ny mpazo matanjaka dia matanjaka satria tokoa misy any amin'ny 100,000 followers any izy io ohatra zay mahatonga anay hoe misy fotoana rehefa manao fety zay dia tsy manao radio sy tele mihitsy fa tonga dia hoe ny Facebook ti io zany fantatray hoe raha ohatra gaka ohatra ka hoe sur an'ireo 100,000 ireo a raha ataoko hoe ny 0,05% an'ireo ary no mijery dia efa tokony feno ange la tranony raha ohatra ka tranona 500 place ohatra na ohatra zany dia nefa fantatra hoe olona efa tena tianao ireo ny tanjona zany anariana any dia ny ananganana hoe tena hoe communauté Samoela tena hoe matanjaka makafi an'ilay rehetra dia ireo no mihitatra tsikelikely zay zany ny fomba fijerinay izahay tsy dia tena hoe mandeha mandresy lahatra ny olona tsy mpakafi anay zany fa ny olona hitanay a dia tonga ho azy makafi rehefa maheny dia mety ary mahafinaritra no mijery an'le misy fianakaviana zao tena hoe satria Samoela tena manao fety foana ataonay hoe anatin'ny taona ray zany zay en moyenne manao fety eo amin'ny 70 zany anatin'ny taona ray zay de Samoela koa nefa rehefa manao fety tsy de tena hoe le artiste tambatambatra reny fa tena hoe Samoela le tena atao dia misy fianakaviana tena miteny mihitsy hoe zay ozy izy hafahafa be raha vao tsisy hoe raha vao tsisy Samoela no weekendinay zany hoe efa hoe abone amin'izay mihitsy nandra zay ny ilazana azy. Samoela ihany koa ny akoatra n'izay ny afantaram-be sy maro anazy hoe io dia le mira dia io dia le hoe fampetraka ity fanontaniany ity satria anisan'ny izay ihany koa ny voatsikaritra tamin'ny Samoela hoe inona mahasamihafa ny leader sy ny boss efa mome Samoela mali azy za aloha zany miezaka ho leader kokoa hoe tsy dia bosy ny bosy mpamebaiko izy mila an'izao a tovy an'izao ry fa ny leadera ny zavatra afaka mirotsaka tsehatra manao anazy matetika ny zavatra atoko aloha zay avao miantso olona nampia anao an'ilay izy ary ny zavatra ezahako zany zavatra efa voafehako zany ny ampanaovik'olona zavatra ianarako aloha zay vao hoe andao ary tsika anao an'izao rehefa zao na andao anao an'izao hoe zay kokoa zany ary fiezahako ho aisy ho fehezina avokoa ny zavatra rehetra manodidina mba tsy atonga ana hoe voatery miankindoha amin'ny hafa zany izay voatery isy fehtraikany aty amin'ny zavatra soratako na ny zavatra foroa akoatran'izay araka ny teneniko dia Samoela misahana zavatra maromaro mihitsy atao anatin'ity tontolo mozika ity a anisan'izay zao ohatra ny resaka hoe kirakira ao anatin'izany fanaovana montage sy ny tarin'izany anisan'ny tena hoe nianatra tanteraka an'izay efa hatrany am-piandohana ve Samoela dia efa nanana eritreritra hoe miodina ao amin'nyito sehatra ity ihany ny zavatra ao atao tena marina dia hoe za ty manao mozika fa za tsy nieritreritra hoe le hoe etre star devant les scène tsy tena zay loatra zany ny tena antony nanaovako an'ilay izy fa ny tena tiako a dia le miasa ao anatin'la tontolon'ilay mozika mamorona ny tena tiako a dia ny mampira olona ny tena tiako a
de ny karakara an'le manodidina eo mahafinaritra anahy. Rehefa te hitaitaina dia miorganize fety ah, dia rehefa tiako be le hoe rehefa te hitaitaina dia miorganize fety, dia rehefa hoe tianao zavatra milamindamina kokoa dia manao studio ah, dia ohatraohatra an'izay zany fomba nitondrako anazy. Dia izay aloha zany ny antony ohatrany hoe tany am-piandohana zao dia hoe hiavako mamamy nafantaran'olona voalohany samoe zay tsy samoela mihitsy mirany izy teo amin'ny devant teo, fa noho izay antony izay. Fa rehefa avy eo moa zany ny tarika sy ny mpakafy izay efa nalala hoe samoela mamorona zany rehetra zany no tena nitaky tamiko hoe ataovy rangah le izy, fa hafa ihany le izy rehefa tena ianao no manao an'le izy. Zange hoa tsy mahay mirabe ohatrany le niany zay fa le mamorona ny tenaohatrohatr'zay tsy haiko azy ely zay dia zay natonga an'le izy hoe iny afa lasa samoela teo aloha teo mandrakiti ny androany. Fa ohatrany hoe ny rehefa tena nandeha le fotoana zany dia ny mozika tsy mandeha rery, mozika mila fandraisam-peo dia nanangana studio a, mozika mila sary dia lasa mianatra video a, dia mozika mila réseaux sociaux ndray dia andao ianarana ndray. Dia ohatraohatra an'izay zany ny tena fomba mitondrako an'le izy zany, satria zay le teneniko hoe mi mandroso foana le zavatra dia ahafahanao manao an'le zavatra fototra iny a, dia hitako hoe na ianao manan'olona manao an'izay a, na ianao mihitsy no mianatra. Dia za moa safidy an'le hoe aloha zahako ny tarika an'le izy a, dia misy ekipa ah zany manao an'le izy, fa tsy hoe zaharery akory manao an'io. Ie, samoela manko anisan'ireo mpanakanto tena hoe vao maraina vao mipaiky ty ory ity, dia efa hoe raikitra izay miatomboka ny mbola tsy miova ve le fandaharam-potoana sa tsy miova mihitsy ny fandaharam-potoana teto, ny fotoana odina ra mbetara loza. Eny atra andaondraira aloha tsika anaraka mozika, dia avy eo tsika miditra lalindalina bebe kokoa anatin'ny resaka tononkirany samoela amin'izay. Araka ny teneniko tery am-piandohana, dia ny tononkirany samoela anisan'ny somary hoe mahintsy kokoa, tsy hoe somary fa tena hoe mahintsy kokoa amin'izao fotoana izao, nefa efa maro amin'izay koa ny maka tahaka an'izay a, miditra lalindalina bebe kokoa an'izay a. Apetrako ty hoe mampanakanto efa hoe professionnel ny samoela, dia maro ihany koa nefa ny hoaninay le mpitazana ty ambadika ty hoe rehefa mamoaka tononkira ohatr'izao i, dia ohatraohatr'izao ty mpanakanto ty. Apetrako amin'izay ohatra ny ahoana aloha fahitan'ny samoela ny zandry ty oriana sy ny atao amin'ity resaka mozika ity, raha toka hoe tononkira aloha ny resantsika? Sambatra kokoa zalahy, satria efa manana liberté kokoa mihoatra taminay tany am-piandohana, satria samoela mariako hoe miakatra fitsarana mihitsy ay samoela anisany nakana dépôt légal mihitsy namoahana an'ireny alboma voalohany reny, miakatra fitsarana dia avy eo dia miverina niakatra mihitsy, dia izay vao nahazo le autorisation, satria tamin'izany tena mbola mpandalovina ery amin'ny ministère ny intérieur mihitsy ny tononkira, zany hoe mila fahaizana mandresy lahatra sy fandiniana kely zany le izy. Izy ma hoe chanson en texte anazy mety hoe protestation koa izany hafa, misy zavatra mila ampitaina zany ao zany tsika amin'ireny hoe mahitsy, fa raha ny tena marina tsy tena mahitsy fa le voambola nampiasaina no ino ka matamata kokoa ngamba, zay nteneniko hoe raha tokony hiteny izy hoe tiako ianao, dia mety miteny izy hoe ohatra lay ny fofonao a, zay ohatra ohatr'izay zany le izy anohany zany le fomba fanoratra. Zay koa no mahazava kanto anazy, satria raha ohatra ka tena hiteniteny fotsiny ohatr'izao a, dia tsisy tsirony, tsisy aingony, tsisy nefany a ilaina ihany mihitsy le misy refrain mahafatifaty, ilaina mihitsy le misy refrain mampalahely mampitomany eny any aminaty couple any ianao, na ohatrazany mety miteniteny zavatra, mety mahafinaritra, mety masosotra, mety tsy haiko, fa
ohatrohatran'izay zany le fomba fandinihako an'le izy. Ka eo zany mila tandremana tsara rehefa manao an'io zavatra io hoe mila fahaizana mandanjalanja sy mandinika tsara hoe atraiza le tsy teneniko hoe za tsy mametraka fefy eo amin'ny zavatra tenenina fa mametraka hoe le hoe mahazavakanto anazymahazavakanto amity zavatra tenenikoizy sy ny hoe mahasamihafa azy amin'le zavatra tenitenenin'le bandery amoron-dalana iry zany hoe nao artista ry bande tsy alehany de inona mahasamihafa andreo raha mitovy any zavatra tiana apitaina zany. Eo zany teneniko hoe mila fahaizana manoratra kokoa zany. Raisiko ohatra anisan'ny hira tena ohatra hoe nafinaritra anahy ohatra hoe ny hiran'ny Lolo sy ny Tariny ohatra zany rehefa miresaka sexy izy ohatra amin'ny hoe table manga ohatra hoe za somary miala ianao miantso hoe fa kanto le izy vitany zareo ny manarina anazy mahafatifaty zany na de resaka firaisana ranofo ara le zavatra tantarainy zany de tsisy olona soke ao anatin'le izy ary ny aloha zany rehefa miezaka manoratra de miezaka hoe me le olona mitsiky le olona fa tsy de sorena loatra le olona tsiky le olona fa tsy de sorena loatra zay indrindra samoena ny tena tiako hidirana lalindalina bebe kokoa destination malagasy ahitana tonikira feo maro a ary tatoato de nalaza amin'izay ny resaka eo amin'le hoe resaka fanenjehana mialatsiny fa hoetika ihany zay resaka zay ao amin'le hoe resaka mpanakanto samy mpanakanto a eo ihany koa nefa samoela mahatompona andraikitra anao tao amin'io resaka ao amin'ny dasiny tany io ary araka teneinao hoe anisan'ny tena hoe niakatra fitsarana ianao tamin'izany fotoanaizany tao anatin'ireny mozika ataonao ireny zaho ohatra ny mahita hoe tsy haiko hoe so de hoe rehefa iza zany de mety lay zavatra atao de rehefa iza de tsy mety lay zavatra atao eo ihany koa nefa ny samoela miteny hoe mila fahaizana sy mandresy lahatra samoela zany navita nandresy lahatra an'la olona tsy nanaiky tamin'izany fotoanaizany hoe tokony miakatra ty raharaha ty fa tsy mety ty zavakanto ataonareo ty razoky a ie tsotra kely le izy zay le teneniko hoe mila fahaizana aloha le le hoe ho lasa mpanakanto mantsy tsy mila diplôma soferana taxi ny androany de rapitso iny mandeha klipy eto amintsika eto de raha de ohatr'izay zany ny tiako tenena tsisy rafitra mametra an'izay satria amin'ny mazavakanto azy a misy liberté koa anatiny eo zany fa eo le apetrako le izy hoe rehefa iza de mety de rehefa iza de tsy mety matetika nge tsy ny fond loatra ny problèma tsy ny olona rehetrarehetra zany manana zavatra hotenenina daholy fa ny fahaizana mampita an'le izy le zavatra tiana hotenenina no mahazavakantony na tsy mahazavakantony ny zavatra anankiray misy zavatra zay le hoe lainga marivo salosana ozy izy ny olona taloha e fa eo mihitsy le izy afaka miresaka daholo zay tiana hotenenina fa mila hainao zany mandresy ny lahatra ny fiarahamonina hoe eto rangah le izy ohatrany ataoko kely an'izao de raha tokony ho tezitra le olona de lasa mihira miaraka amiko ohatra zay nge le izy de eo koa zany mety hoe misy olona zao misy hoe tarika ohatra hoe lasa ohatra mampiteiteny hoe le hitanjaka ve no tiana aseho fa misy hira mitanjaka fa tsy misoke anao satria misy approche tsara ho anatin'le izy tsy le hoe mitanjaka zany no voarara fa eo zany le izy hoe socon vele izy sady soco afaka mame ohatra kely ve samoela ao anatin'izay ohatra hoe andray ohatra tsika zay zavatra ao andohanao fotsiny hoe rehefa ohatrany ahoana izy ny socon de rehefa ohatrany ahoana izy ohatra raisiko ohatra zany natsona tamin'ny taona 1950 anao an'le satria tamin'izany vo nakalazaina teto Madagasikara ny capote protecteur ohatra zay vitsy de vitsy ny olona napiasa azy betsaka be mihitsy ny tamin'izay fotoan'izay resaka momba iny miantso anahy ny PSI samoela tena anaovy approche tanora kokoa zay samoela kokoa fa tsy mandeha ty produit ty fa mila anao zay ampahafantasany ty raha
nataonay le izy zavatra ny tenaninay de tsotra zao a hosaromanay farany zay be deaibe no mahahirana sensibilisation an'ity fa ny ira foranay de ataonay irana hiti parady ho ataonay tube fa mipita fotsiny le afatra ina tokoa ny zavatra nitranga rehefa av eo lasa iraina lasa mandeha anaty boite de nuit le ira lasa eo zany ny olona rehetrarehetra zany tsisy ny eritreritra hoe pubany protecteur de ty ataonay ity ary raha ohatra ka misy tarifa manokana hoan'ny irana sensibilisation ohatra ty amin'ny télé iniriny tsy nandeha tami'izany satria iniriny mandeha tany amin'ny za hiti parady rehetrarehetra ira madagasikara ty nandeha ary mbola irainay ty ambony sehatra izy hatramin'izao nefa ho anatiny eo miresaka tsara hoe alaina aloha ny kapoty voadoso ny kloty ohatran'izany zavatra ohatran'izany zany tsy mitena hoe za ny mahay na za rery ny mahay be deaibe ny olona mahay fa mila mahay mila fetsy zany zay ngambanle izy mila fetsy le izy de zay ny tenaniko hoe tsy le manome zavatra matamata ny zava-dehibe fa endrika fotsiny fa mila mahay mila manisy contenu tsara mila manisy zavatra tsara ao anatina zavatra anakiray atonga an'le izy hoe zavakanto satria zavakanto sarotra faritana be io e tsy afaka ataotsika mihitsy hoe ti définition an'io fa ny tena zava-dehibe amin'io a de émotion aloha ny rehefa hoe misy zavatra tianao miainga ava ty amin'ny fonao ka mipita any amin'le fon'le olona miaino anao na ny olona mijery anao ka na misy hopary ao anatin'iny zavatra iny mety tsy ampaninina an'le olona raha ohatra ka ainao ny mampita an'le izy zay ngambanytiko mety zay ihany koa no mahatonga ny maro somary very ary lasa miditra satria raisiko manko le teniny mpijery sy ny teniny mpanaraka sy regny commentaire be dabe ireny hoe jereo zao tonitonikirany ihany tony ary de tena mandray ohatra mihitsy hoe ho anareo zokobe teo aloha hoe fa maninona zany rehefa reto de tsy maninona fa maninona rehefa nenay de maninona ao anatin'ny faraingy sosina moa iny fa zany ny zava-misy amin'izao fotoany zao de araka n'izay fanazavana mety ny samoelo zany fa zay le teneniko hoe miankina amin'le vanimpotoana io miankina amin'ny mpitondra miankina amin'ny mpanjifa miankina amin'ny zavatra rehetrarehetra zany io e zay ny teneniko hoe ary io mandeha tsikelikely ary za manokana aloha tsy maniry hoe ho lasa ohatrany any an-dafy kosa tsika hoe liberté fahafahana tafa ohatra zany satria ny antony misy mila lanjalanjainy zay satria misy kolotsaina arovana ihany koa natinana tsytina zay zany hoe noho ny fahafahana ave zany de tena ozy itsika ndohary potehany ity fa zay ny fanarahantsika mila fifanarahana zany eny ary andao indray ry aloha tsika anaraka amin'ny mozika ny reto mpanakanto reto de av eo a toizantsika trano zay tafatafa miaraka amin'ny samoela izay raikitra indray ary mitoy an-trano ny resadresaka samoela efa ty amin'ny taona 5 amby 50 sy 2 arivo tsika marana ny taona ihany koa hoatsohatsy a rehefa vetivety ihany hoatsohatsy ihany koa de efa misy an'izay fampisehoana karazana hetsika madinidinika maromaro zay rahana amin'ny samoela zay fa de milohan'izay aloha mbola tia kiverenena kely ihany le resaka nyizay ndresantsika teo mahakasika an'ity hoe resaka tonikira ny mpanakanto amin'izao fotoany ity satria misy matsiaro malahelo ihany ny sasany ao anatin'izay hoe resaka fanenjehana sy ny tarin'izay ary samoela anisan'ny tena olona hoe niaina tao anatin'izay ihany koa tsy haiko hoe sao de mba misy papa ihany koa samoela mba hoentinao hoe ahoana tena tiako atongavana zany hoe ahoana ny tena hoe nandresenao lahatra hoe tsy iova amin'io filinina ataonao io ianao fa hoe tsy maintsy mety tianatiana na tsy tiana zavatra be deaibe a ho anahy manokana aloha zany nataoko tsy haiko na mety na tsy mety fa talohany nanaovako ny enregistrement le tena audio officiel de efa nisy ny album ohatrany hoe live mandehandeha tetsy teo rehefa tonga ny anao an'le déposition an'le tonikira tany amin'ny ministère ny intérieur tamin'izany de hoe teny zareo ty hovay ty hovay ty hovay de le irany nefa efa mandehany amin'ny radio sy télé sy ingeo ana hovaiko ara
ny olona efa ty le aina tsy iova tsony io zany fa de eo koa zany hoe mila mitady juriste anao raha hitanao fa tena hoe tsy manotohina an'iza na hitanao fa tena hoe rary ny zavatra ataonao zoanao ny miady am'izany zoanao ny miady am'izany ma be dehibe ny lalana azo aleha tsy voatery ny ohatrany hoe tamin'kanay mantsy hoe ny fanjakana no mitory fa tsy voatery ny fanjakana foana no mitory fenao koa afaka mitory ny fanjakana afaka maka zay ny teneko afaka maka jurite azavao le izy azavao le izy fa rehefa hainao nge manazava hainao ny resaka sy inona de tokony ety foana ihany raha ohatra ka tena tsisy raha ohatra ka hitanao fa diso le chef d'inculpation le zavatra itenenana anao zany zay ny teneko za zany mampirisika ny olona fa le izy mantsy hoa le io nge ny varotra ihany ny mozika ihany sy ny ohatra zany fa io a misy revendication atao foana ny artiste zany ary za mieritreritra hoe tena tsy artiste mihitsy kosa aloha raha tsy manana zavatra makararirary anao ka tianao ho tenenina na tianao asehona tsy haikonefa tsy afaka manao an'izay anao anjaranao ny miady amin'izay fotoana izay inona no lalana fa raha ohatra ka lalàna le anerenanao a de lalàna ihany koa ny entinao miady amin'izay zany zay zany ho anah le izy ary azo alefa meloa io azo alefa meloa ny fiarovantena fa tsy voatery voakapoka vo miaro tena iverina kely ny tany aloha sy ny ankehitriny tsika samoely ho aninao manokana ve satria araka ny tenaiko de anao de misahana asa ihany koa eo anivon'ny eo amin'ny dary anisan'ny tena le hoe io foany samoely hita rehefa misy ny resaka hoe inona indray ny makasika n'ity resaka mozika sy ny tariny ity de tsara iverenana ve ny nataony tany aloha hoe aleo aloha mandalo ho hitany zareo rehetra zay vao hoe mivoaky ty za aloha tsy de tena momba n'la censure loatra tsy momba ary zay koa ny tiavako ny rafitra ny eo amin'ny da satria ny eo amin'ny da tsy mametraka an'izay mihitsy misy lafi tsarany mapety ainy avy eo amin'ny eo amin'ny dany tsy mametraka an'izay tsy mametraka sivana mihitsy ny omdaka ayve misy anakiroa matsy ny atao hoe droit ny resaka droit d'auteur io ny sahan'ny eo amin'ny da de le hoe droit économique na droit patrimoine io zany hoe nyresaboly momba n'io zavatra io fa misy le hoe droit moro iny a tsy eo amin'ny da iny fa le olona tompony mihitsy ka ny hoan'ny omda zany na olona farak'izay miteniteny foana indrindra afaka raisina foana le ira satria mety misy vola ampidiran'izay tsy mametraka sivana mihitsy ny omda fa ny resaka sivana de any amin'ny ministera any na any amin'ny seko zay rafitra afaka hikarakaran'izay zay tsy momba an'izay a ny antony tsy mampomba anah an'izay de voalohany indrindra zavakanto le resaka nisy ezaka natao tao zay aloha vao tonga tamin'izao sehatra zao efa nisivana nge taloha e fa tsy nekeny de efa nampiarina nefa de av eo nahazo fahafahany ireo mpanakanto ireo de hoverenana sivanana indray ve tsy any le izy ny ary resaka fitezanany anah no apetrako mila hofanina ny artiste zay aloha ny tiavako any ohatra hoe io projet na hoe akademie de zary ohatra satria any zany de efa afantarany artiste hoe inona kay mety sy ny tsy mety ao anatin'le izy de zay le izy de tsika manana politique culturel ange zay tsy fantatra izan'iza koa re fa zany mila mazava le izy kosa aloha zany a ohatra ny baolina ihany ohatra io raisiko fanoarana hoe rehefa tosy rangaha de tosy fa tsy afaka midikina hoe ka iny sendra voaky tsy misy zay le tenaiko hoe mila rafitra le izy fa tsivana le rafitra fa mila mesure d'accompagnement zany ahafahana mitaizan'ny artiste hoe ohatr'zao ange le atao hoe zavakanto e fa ny olona nge ny tena olana nge
ny zavakaro de velon'olona zay mandeha eo amin'ny tele eo e na zay eniny any amin'ny radio any fa tsy voatery ho zay ny zavakanto a fa mila fandalinana le izy mila hay zany le izy zay le teneniko ny olona rehetrarehetra afaka mahandro sakafo daholo a fa tsy ny olona rehetra ny restaurateur zay ny tiako tenena ho an'ny samoela ny manokana zany raha toaka hoe apetraka aminao ndray ity fantaniana amin'isany mampikaikaiky an'ny olona ary nareo ataon'ny olona fanoharana foana hoe jerevo ny vazondrerianina tamin'izany ene e dia mba jerevo ny vazo ankehitriny i samoela zany mahita eo amin'la fanabeazana ny artiste ankehitriny ve zany mila atao mba mbola hipetraka le hoe zay le zavakanto amin'izao fanompotoana iainatsika izao noho le hoe sivana satria izay manko zao no nefa lasa malaza indray amin'izao fotoana izao hoe ahoana ara ny anaovanatsy mino an'izany ah zany tsisy manaiky an'izany e satria ho sivanina inona zany no sivanina zavatra teo aloha nke tsy azo sivanina ntsony e tsisy ary efa lasako de ninona zavatra ho avy zany nandeha ho sivasivanina o tsy anyle izy nenany zavatra petraky foana fotsiny de zao be deaibe ny tanora na tsy tanora na ny olona te anao mozika te anao zavakanto tsy afaka mitendry gitara ianao raha tsy mianatra mitendry gitara aloha rangah tokony tsy afaka miro ianao raha tsy mianatra miro zay tokony tsy manoratra ianao raha tsy mianatra nanoratra tiako tenena de hoe apetrao ny rafitra rehetrarehetra ahafahana tonga any amn'izay tanjona tia natongavana mila izao ange la zavatra mitrange reto le zaza tanora zay tena mandehibe be deaibe amin'ireo ny tsy ao anaty rafitra mila entiny ireny makany anaty rafitra mila le rafitra samoela inona raha tsy madisa ohatra na de ny eo amin'ny da fotsiny ange de efa rafitra io nge sady misy manka ganehan'zareo satria misy vola tokony miditra any amin'zareo zay lasa tsy miditra any am'zareo satria zareo tsy mpikambany ohatra ray fotsiny zay misy rafitra tokony hoe atanga misy ohatra hoe syndicat des artistes misy rafitra io tokony afaka hiaro an'zareo rehefa manana olany zareo zay tsy afaka miaro an'zareo satria tsy ao anaty rafitra zareo zay nge le teneniko hoe matoa misy le rafitra de natao hidirana zay le rafitra tokony tsy menomenona ny joer anankiray hoe tsisy ekipy izy tsy milay mihitsy le bôly raha izy ary tsy ao anaty ekipa raha izy ary tsy ao anaty fédération le ekipany any zany le tiako tenenina zany io rangah tsy vitana resaky anaty facebook sy resadresaka ohatra zao fa zany zavatra rehetrarehetra manahirana ny saitsika zany andeo anaovana ady hevitra any anaty rafitra ndeo zany no zany azo tenentsika hoe ndeo ry syndicat nareo syndicat nge natao hiaro anay e andeo hoaninaty syndicat de ndeo hiady hevitra aloha anaty syndicat de rehefa mitovy hevitra tsika amin'ray ihina tsara tsika de ndeo hiady amin'ny any amin'ny ministera indray na hiady ary indray na ohatra zay any zany ny any tiako ametrahana an'le izy fa le izy a raha resaka ty anjorom-bala de lasa ny anjorom-bala koa valany tsy vitany hoe resaka ambony latabatra sy resaka zao fotsiny ty tantara ty marina tokoa zany teny samoely zany fa zay le hoe tsy voafaritra mihitsy hoe ahoany ty zavakanto hoe inona ny tena atao zavakanto io zao a aka ohatra hoe tsy resaka tonkira ihany fa le ohatrany hoe misy artiste marary de anaovana tsipaipaika anaovana zao hoe isaky misy marary de misy an'izay foana tsy sanatry manezika ny olona marary na ohatra zany fa ho anah zao a de ho izy za hoe tokony rehefa tena anao an'ity mozika ity de andao avadika entreprise daholo tsika rehetrarehetra rehefa entreprise daholo tsika rehetrarehetra ny musicien rehetrarehetra lasa ohatrany mpiasan'ny orinasa rehetrarehetra de manana knafsa manana hosti manana tseko de tsy manao ohatrany intsony tsika fa le izy lasa hoe ihanina ampiana ihanina tsy ampiana inona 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 lasa tseko
Nisy resa be ihany koa zay teo aloloha teo ary nisy fanehokevitra ny olona maromaro fa vitsivitsy ihany koa nefa anisany ohatrany hoe nanaitra anao hoe tena marina tokoa satria miverina amin'izay teniny Samuely izay hoe izay moa lela ohatrany lasa nisy amin'izay ny fahatezerana hoe anka anareo mpanakanto kosa tokony manana izay ilay tenenao hoe rafitra dia rehefa misy ny tranga tahaka izao dia tonga dia efa vonina fa tsy hoe rehefa misy ny ilainareo anay izay vao hoe izao dia izay mitonga amin'izay teniny Samuely izay hoe tokony manao karazana entreprise kely ihany koa ny mpanakanto izay zao nge le zavatra ny any tena tiako mariana dia zao zavakanto io fa showbiz koa io izay ny tena tiako tenena rehefa anao an'io raha ngah professionnellement ny atao hoe professionnellement dia mitady vola ia rehefa mitady vola ho anatin'io zavatra io a dia mila fantarina mihitsy la tontolo dia miditra anatin'zay rafitra rehetrarehetra zay rafitra mbola tsisy ka tiatsika vao atsangana dia atao hoe atsangany dia atao la izy dia atao zay mba irahantsika rehetrarehetra fa afa kokoa ny maro noho ny ray marina mihitsy izany ito indray ry aloha mozika antsika manaraka dia avy eo tohizantsika trano satria mbola maro be ihany koa ny zavatra tsara ho fantatra manodidina nyity resaka mozika ity ny mivavao ihany koa amin'izao fotoana izao memaro dia tsara ihany koa hoe ny fandalovan'ny Samuely dia araro antsika avokoa izany rehetra izany mino sy manantena fa dia hoe samy misaintsaina avokoa amin'izay ny rehetra ry Samuely any tokantrano any na mpijery ho anay le mpijery za zany hipetraka tsy mampaninina anahy le mpijery le mora miteny fotsiny hoe din ratsy be koa mozika anyity reto koa raha nga mampiome be sy le tonga dia le mampitabe mihitsy hoe inona izany mampiavaka nirany rakoto sy nirany rabe raha ohatra hoe enjehana ny rabe a nefa ny rakoto eo ihany fa dia misy izay le hoe mila fahaizana avokoa ny zavatra rehetra na eo amin'io toerany zareo mpanakanto io ara dia tsy mora izay vao hoe tonga amin'ny aty amin'ny fahita lavitra atika dia hiverina ao amin'ny mozika ny Samuely akendrara aloha tsika ny filinina ny Samuely hatramin'izay sy hatramin'izao ve mbola mitovy ihany sa arakaraka ny vanim-potoana iainana ihany koa hoe misy rivotra vaovao hafa indray dia somary miova kely an'izay la fototra le hoe la mozika miresaka mitantara miteny tsy niova mihitsy iny ohatra ny iny foana ny fomba famorona Samuely zavatra ny fomba fitantarany Samuely ohatra n'iny ihany fa le endriny miova raha mety hoe tena akostika be gitara fotsiny izy tany amin'ny voalohany zao izy mety efa hoe elektrika kokoa misy fotoana ary elektro kokoa miovaova zany iny fa satria zavatra anankiray dia izay le tenako hoe rehefa tonga any amin'ny vahoaka la revy a dia afaka lolovina ihany koa la revy hoe eo zany le mametraka an'la surprise amin'izay ianao ataoko an'izao ndray ty ataoko an'izao ndray riny ataoko an'izao à condition que tsy manimba la nostalgie an'la olona satria izay tena zava-dehibe amiko misy olona miteny anah hoe tokony verena anao enregistrena amin'izay reny mampirevireny ohatra izany fa tsy d'accord amin'izany satria raha vao miova la sonorité dia misy nostalgie ariny izay dia hoy za hoe aloha andeha amin'iny afa tsika ndy afaka mamorona vaovao foana akoatran'izay ihany koa hoe mampanakanto hoe hita eo manoloana eo foana Samuely dia tipy karakara lanonana ihany koa maromaro ihany koa ireo mpanakanto sy maro hoe ao anatina galera kely indrindra aminareo aleo zaza andray hoe entanke hoe organisateur sy producteur indray ianareo inona ny mahatonga an'izay ny ho anareo mpikarakara lanonana ve tsy maintsy mipetraka foana hoe nareo aloha mahazo ambonimbony kokoa par rapport an'la mpanakanto izay raisinareo ee amin'ny orinasa tena petraka mihitsy orinasa ohatra hoe be mozika zany raisitsika noho izay hoe rafitra hoe orinasa zay a ny zavatra lehibe indrindra ao anatiny io dia resaka rentabilité aloha resaka hoe raha misy investissement atao a tsy vitany hoe mila miverina fotsiny vola misy tombony karaha hoe misy produit ny ataoko hoe produit eto zany dia ny artiste raha misy produit anankiray ka tsy mahavaly an'izay le etaeta zay a dia efa tsy afaka miditra noho izay rafitra izay
mety tsara ve zay, mety ratsy ve zay, tsy resaka tsara na ratsy fa zay aloha zany raha ohatra ka io le système ampiasaintsika. Mety afaka managana système hafa ihany akoatrany hoe entreprise commerciale ohatra anay, afaka manao artiste zay mety mametraka avy kokoa ny valeuran'ny zavakanto kokoa ngamba hoe na hira tsy alaza ary na hira tsy na hira tsy ho de anina de afaka produit zavany any de maty antoka rereo izy de manana vola foana izy anaovany an'iny. De satria tsy mitoetra mihitsy raha ty amina ty amin'ny be mozika ohatra le hoe ny fitiavana an'le be mozika tsy afaka manao azatsika tsy maintsy hoe io zany misy artiste be dia be ny artiste tonga be mozika aman-jato ny maro. Ataoko hoe raha ohatra hoe tamin'ny heritaona ohatra hoe nisan'ny makety tonga zany artiste any amin'ny roanjato any fa tena dimy amin'ireo ny ataonay, dimy amin'ireo ny ataonay zany hoe tena sivana be mihitsy le izy fa dia lana tsimy ary manao sivana ihany zany nareo. Manao sivana zay ka fa resa-bola lehilahy sivana eo le izy zany midiniana hoe ty artiste ty ve voalohany indrindra critère misy tsena ve le hira, rehefa raha misy tsena le hira misy olona ve ti an'izany, zay aloha voalohany indrindra. Manana personnalité ve le artiste, manao hoana jerenay hatrany amin'ny charisme any io a hoe vo rehefa invité ny record ve le izy dia afaka mbo miresaka soa de mampinoe be fotsiny kare marina diniana daholo zany. Manao hoana koa ny stabilité ny fiainany ko de olona hoe vo mavita concert ray de tsy hitany aleny rehefa avy eo na mamilava fotsiny io na tsy fantatro be de be zany zavatra dinihanao anatiny io ohatrany opérateur rehetrarehetra mihitsy zay vo manomboka hoe ty artiste ray ty ary a asiana bandy anankiray a ho lasa manager an'io a de reo ny anao business plan na hoentiny ao ambe mozika zao ny fomba hitondranay an'ity revity rangah afaka roa taony tya mieritreritra zay hoe efa afaka manao kabare arisy ary tya amivoaka ny album ty afaka dimy taony ty efa mba lasa stara be efa any hoany a long terme be zany le resaka ao aminay fa zay aloha tsy d'accord mihitsy am'le investissement na artiste hoe malaza telo volana de tsy hita ty tsy miditra amin'izany ohatra zao hoe izany artiste hoe andray tsika hoe efa nanao fampisehoana maro zao izy ary efa nijanona tao anatin'izay hoe efa nisy telo taona zao ny voany sy nafatara ohatra hoe ny artiste ohatra hoe ny produit zavanybe mozika ohatra hoe rabosa ohatra zany ohatra tao zao izy zay mbola mikarakara ny tsilopila ohatra zay eritreretina hoe any arina any mety andeha ohatra fa akoatranyzany be de be ny aoka be de be tena be de be fa ny zavatra hafa koa ny akoatran'izany tsy voatery hoe artiste anay foana miara-miasa aminay be de be ny orinasa sy ny any manantona be mozika hoe anao fety zay de manontany indray zay hoe izany artiste tianareo alainay ary teny zareo alaivy plakina ty alaivy ihany alaivy ihany de manao zany hoe tsy voatery hoe ny artiste anareo ihany zany fa nampikarakara izy ay zay zany mahatonga le hoe hita foany be mozika any anaty ireny fampisehoana maro samihafa ireny. Ankoatran'izay inona ny lesoka satria maro araka ny teneniko an'i Samoela satria ianao efa manana traikefa ao anatin'n'ity raharaha fitantanana sy fitondrana mpanakanto maro samihafa, inona ny mahatonga an'ilay hoe mitsoaka ny organisateur mitsoaka ny mpanakanto rehefa tonga ny fotoana tokony andoavana an'la vola? Mampalahelo aloha fa mbola misy an'izany hatramin'izao. Misy ny synops syndicat des producteurs, maro ny lesoka tokony entinao anatin'io rafitra io. Za zany manentana ny mpikarakara n'io rafitra io hoe andao iona foana de mila aktifa kokoa hiaro an'le sehatra ataotsika any ivelan Madagasikara. Misy ny atao hoe licence en entrepreneuriat de spectacle, zany hoe mianatra ny olona manala fanadinana ny olona na misy parenage de délivreny zay licence zay de ny olona tsy ny olona rehetra ny afaka amin'ny organise fety fa zay manana an'izay licence zay ihany
zay zany de efa fiarovana ray ary io rehefa misy ny zavatra mitranga ohatr'izay de normalement afaka manatona ny syndicat de producteur le artiste hoe misy an'le namanareo ohatra zao manao an'izao de afaka mireagir afaka isoro ny licence io tsy mahazo manaode tsy mahazo zay zany de efa zavatra ray teneniko hoe ahafahana miaro na ny artista na le asa fa ny olana de ohatran'le artiste teo ihany ohatr'izay koa mpikarakara zany hoe rehefa andehaka autorisation any amin'ny eny amin'ny commune ny mpikarakara fety de tsy anontanin'ny commune na de nify staty ary fa zany hoe ny olona rehetrarehetra ny sampana tanora ry ny fikambanany afaka manao daholo manao etsika daholo dikan'izay a lasa apetrako le izy hoe arakaraka le artiste kosa no miteny hoe za hiara za tsy miara-miasa raha tsy ry za hiara-iasa amin'nyrehetrarehetra fa tadidio fa rehefa miara-miasa amin'nyrehetrarehetra ianao de mety hiaran'ny zavatra rehetra koa zany ao anatin'izay zavatra izay be deaibe ny zavatra tokony mbola edivana koa ao anatin'io resaka fikarakarana spectacle io zany hoe ny fikarakarana ihany koa zany ny atao amintsika lasa ohatrany hoe malalaka be zay teanao manao fa tsy tafiditra ao anatin'izay le hoe reto ny efa nahazo licence dezay zay zany zavatra anankiray zao zay tokony ho takiny sinopy zany amin'ny fanjakana hoe aa aloha zay olona mitsangana ara-dalàna manano orinasa ara-dalàna ihany no manao an'io revio fa manimba ny asanay io mampalahelonge rehefa mahita afisina spectacle takona ny mpivavaka reny tsisy miaro tsisy maninina satria noho izany e tsisy rafitra miaro e de resaka mandeha be resaka tsisy dikan'ny rehetrarehetra io avy ny mpanao korona informatika tonga de mitavan'le artiste mihitsy mipetapetahanga de tsisy ninina zany le izy zany eo zany ana ny tiako tenenina io zany mbola apetrako fa be deaibe ny zavatra mbola azo atao anatin'ity sehatra iainatsika tya fa samy maka ny tandrifiny azy isoriko mihitsy ilay kasikety mampaartista anahy zao io miresaka io a fa mampikarakara fety anahy zany de zay tiako tenena manentana n'le namako rehetrarehetra ahy zany de mila aktifytsika mila mivondrinytsika de mila miatytsika zay hono hoa e samoel amin'ny mampikarakara lanonana ny samoela ny tiako atongavana samoela ve manaiky raha ohatra hoe mba misy zandry te andimby anareo ihany koa anatin'izay hoe sehatra ny fikarakarana etsika izay matetika manko ny zava-misy eto amintsika de nareo ohatrany efa grand maître avokoa ny hita foana de tsy haiko hoe zay ihany koa ve mahatonga ny olona hoe rehefa fampisehoana karakarai ny ray ihanya de tamin'izay fa rehefa nefa n'la toerana de iray ihany zavatra efa ny ainana sy ny hitako zay raha ohatra hoe andrainy ao toerana iray tsika zay no mahatonga na miteny hoe rafitra le apetraka fa tsy olona tsy be deaibe ny ankizy mahay zavatra zay manokana ao amin'ny be mozika mandray stagiara foana ary maro ny stagiara efa nianatra atao aminay efa miasa rery na manao zavatra hafa any amin'n'olona any zany misy koa ny tamanao aminay ao de lasa miasa ao aminay ao vonina foana zay mampita traikefa sy fahalalany tonga amin'izay hoe transfert na compétence zay zany zany tsy zavatra hita maso zao de zao na tsy afaka roa taona na dimy taona akory fa zavatra mandeha tsikelikely zany fa zay de tena raha zay manokana zany de manao an'izay zay ary mampirisika an'izay zay zany fa za fotsiny teny hoe ataovy araka amin'ny tokony ho izy ny zavatra ary asandraha atao ambony foana ny atao hoe kalitao zany mahatonga ny olona tsy matoky ngeo a de zay satria betsaka ko manao hoe mahatonga ny olona matoky de hoe satria efa misy porofo tao zay koa izy zay no mahatonga an'le hoe misy artiste hoe a saranga raha vao tsy be mozika na tsy ana de tsy manao satria zay satria hitany hoe aka retsy nge mahavita an'le izy na retsy tsy mahavita an'le izy matahotra io nge teneniko anao fa na samoela nge fa niarany zany misy fotoana zay andehanao fety tany fenerivesta tonga tany zay satria mpikarakara tsy norma mihitsy le miaraka taminay jerenay ny olona efa milahatra miditra ao amin'ny stady zay zany tokony andehanao balance jerena tsy sonotao fa aizany sono ganareo tsy mitondra ozy izy le organisateur dikzany tsisy nininainy mihitsy zany io zavatra io zay le teneniko hoe le izy koa zany a
zay le tenenga le zavakanto tsy io le mandeha amin'ny tele io na io mandeha tsy zay fotsiny dia hoe raisina amboniny zay hoe hoe aka io araha mandeha amin'ny telefona fa io zany to dia mampidibola tsy zany io zany io misy zavatra be diaibe mila fantarina tsara manodidina an'io zany zay io vao mety indrindra ny pitsopitso ny tena mila diniana tsirairay mihitsy iany ary maro de maro zay hoe fanazavana fanampympanazavana indrindra ihany koa hoe nidirantsika lalindalina bebe kokoa mahakasika ny fitarainany mpanakanto fitarainanay mpijery fitarainany mpanaraka indrindra moa zany hoe ny ato anatin'ity tontolo mozika ity dia samoela tsy vitany hoe mpihira tsotra fotsiny hany fa ho anatin'ny mikarakara lanonana ihany koa dia reny izy ireny anisany efa sy mpampagoavana be ary tsara ho fantatra rirarina ihany koa samoela hoe tonga any amin'izay olona tandrify azy zay resadresaka nataontsika teto izay fa dia maro izay fandahoara aloantsika anaraka mozika mialohan'ny tena hoe anarahantsika an'izay mozika ny samoela izay rehefa isaky miaraka amin'ny samoela ozy izy zay naman'izay dia ahitana zava-baovao foana dia ozy aky ka samoela koa tonga amin'le fotoana mihitsy hoe izao indray ny zava-baovao ary efa miomana ihany koa ny tena hoe izao indray ny anontaniana ny samoela fa mifandraika amin'ity resakitsika amin'n'izao fotoana izao ity vaovao aloha samoela ny hetsika ny hetsika ny hetsika moa zany raha fampisehoana aloha zany manao foanatsika zany hoe tamin'ity taona ity zao tsika niezaka tena hoe nitety amin'ny madagasikara tena maro zay a faritra rehetrarehetra tsy nanaova samoela hatramin'izay mihitsy nomezana hoe nikarakarana feto faly be zay ohatra hoe nanao kabaretany nalavory ohatra zavatra tany nalavory mbola tsisy kabare za mihitsy io ny hatramin'izay zany a nareo zany nysantatra anazy tany zavatzavatra ohatra zany ohatra zany be ny tanàna kely be diaibe nale anay za ary mahafinaritra le izy hoe mba mampita zavatra vaovao any olona mitoy foany zay raha ny eto Antananarivo ny atoato aloha zany amin'ny fitony volana desambra zay etsy amin'ny dôme etsy Akorondrano zany ny ohatra ny fahafito amby roapolo ny volana desambra koa zay ohatra mbola misy klase kely dia avy eo dia ny farany taona moa zany ery ambato rahavavy ery amin'ny hoe villa verte zany hoe eto tanàna ihany eto tanàna zany zay zao satria le fiteteza paritanany efa nyfarananay teo amin'ny volana oktobra teo fa ny efa tena ny tena imasonay amintsika zao dia efa makany amin'ny roapolo sy roa arivo kokoa zay satria maro dia maro ny zavatra miandranay noho izay le hoe efa dimy amby roapolo taona zay mila mampiseho zavatra hafakely indray a mila mampiseho zavatra vaovao an'ny olona mila hitatsika eo hiditra ao anatin'ny tarika satria mahita andriambavilanitra hafa ihany koa ao anatin'ny tarika ary ny zavatra vao tsikaritra ihany koa rehefa isaky nijery ny klipon'ny samoela dia tena hoe miala mihitsy ilay samoela andavanandro ho an'ny olona akaiky ny samoela moa mafantatra an'izay hoe tsy debeteny somary makamaka coin izay fa rehefa ao anaty klipo samoela dia masasa ohatratry ahoana reny ny masasa tiako tenenina hoe miditra ndraindray tena misy tena hoe miditra sensuel kokoa izay talohan'ny nanaovako mozika nanao teatra mianatra dia izay koa anisan'ny tena zavatra anankiray tiako za aloha efa mariako foana hoe za rehefa manao zavakanto a dia miala n'le zavatra iainako isan'andro zany miala volo voalohany zany ary io ampiseko ny adalako zay tsy atoko rehetrarehetra miala volo be zany nareo rehefa ao anatin'ireny fiainana andavanandro mihitsy zany io e za ihany manoratra an'ireny soratako io mieritreritra vitako ve io zay atoko rangah dia ianarako io jery référence be diaibe a zay aloha mahatsara an'le resaka youtube sinona efa tsisy tsy tao hoe fa feno zavatra be diaibe ao dia afaka mianatra mijery ahoana fomba fanaovan'le rony azy toranraha fa vitatsiaka zany vitatsiaka zany dia ohatraohatran'izay fomba fanaovana azy fa satria zay le foana le tenenika hoe mila émotion ampitaina any amin'le olona
ary nenahy zany clip tena esako mihitsy, tsy tena mitantara arabaky teny an'le hira mihitsy le clip, fa tena ohatrany hoe cinéma foronona eo ambonin'le hira le clip, zany hoe zavatra mety mitatra kely exagéré kokoa izy ao anaty clip zany, ary mba hahatonga an'izay hoe tena betsaka ny olona mety hoe latsa-dranomasina, tapatsinaina, lasa mandia rehefa mijery an'le clip, ary zay mihitsy ny tanjona ao anatin'le izy. Satria eo mihitsy manko misy artiste namako be dia be mitaraina hoe ahoana ity matrakazy lafo be bariba raha, fa io rangaty rehefa tena tsara le zavatra ataonao matrakazy kely bilitika kely de mandeha, satria le olona mihitsy nefa ti an'le izy. Misy nge raha ohatra atao mirecord fotsiny ohatra akoatra ny matrakazy andoavam-bola ohatra, misy ny zavatra mandeha ho azy angatahan'ny olona de mandeha, de zay ny any zahako zany hoe le hoe le andoavam-bola zany ahafahana mampiseho fotsiny, fa rehefa mandeha kely indray mandeha de efa tiany olona de ny olona indray mba mangataka sotranzay. Mpanakanto ao anatin'ny tarika ahitantsika Andriambavilanitra hafa indray. Landiny ao zao efa roa taona sa telo taona lany zay ny tao, fa zany hoe tena tsehatra foana izy, fa taty ariana izy vao tena hoe nonoka aseho anay anatin'ny clip, aseho anay na satria mengeza kokoa zany le responsabilité omenay anazy. Tsotra kely Samuel hatramin'ny voalohany ny efa nisy Andriambavilanitra foana, mety hoe niova, mety hoe satria na tiana na tsy tiana le hira mitaky an'izay, hafa ihany koa misy izay faharo manarak'izay ihany koa za tsy lafi ny oreny okareo nareo tsy lafi ny oreny, tsy lafi ny oreny zay. Misy fantanen'ny olona zay de apetraka amin'ny Samuel fa lina be zao izy, tsy saripiary ve hoe madama amin'ireny vehivavy maro isan-karazany rehefa ao anatin'ny clip reny? Madama amitoetra ny andavanandro saripiary izy, fa miresaka an'ireny izy de efa mazava fotsara mihitsy izy, ary izy nge matetika ary izy ohatrany hoe rehefa manao an'ireny zay de eo izy manao lakozy, manao natseko manampy anay eo zany, zany hoe fantany tsara ny zavatra ataonay, ary reny zavatra reny tsisy rako aminy mihitsy, fa tena rehefa hoe zavakanto rehefa hoe manoratra de tena zay tiako atao, fa rehefa avy eo eo amin'ny fanatanterahana azy ny manontany a ndraindray manontany ny heriny mihitsy hoe ahoana nyhevitrindre ohatra zao fa misy ohatra zao nge mety amin'ilay de amin'ny akapobeny tsy maniny izy, satria zay koa le izy hoe tsy tsara misy antecedent zavatra ohatranyray, de zay no teraka fifampitokisany tsara fantatra. Iza no misafidy an'le Andriambavilanitra? Misy ekipa ao, misy ekipa ao, za aloha zany anisany manapa-kevitra fa misy telo aman'efatra zay eo, satria izy ireny betsaka amin'ireny no hoe ry zareo no mandefa CV sy ohatra zany any aminay melo, mbola tsisy an'le hirakoa hoe zay rehefa mba mitady nareo de ti momba anahy de sokirina an'le arty fa hoe ti kosa ohatra mety amin'iny, raha tsisy mavaly aho de voatery mitady mihitsy zay hoe tena le mila ohatra zao tsika de tadiavina mihitsy le izy. Rehefa nisy fotoana ve Samuel ohatrany hoe manao clipy amin'ny olona hoe tena mbola tsy fantatra Samuel mihitsy nefa tena misy fihetsika hoe tsy maintsy atao ohatra fotsiny zao raisintsika hoe eo ambony fandriny ianareo a de somary hita kely ohatrany hoe tsy miakanjo ny tapany ambony de hoe tsy tafavoaka mihitsy zay, tsy mampaninina zay, tsy mampaninina zay, satria zay le teneniko hoe matoa ny safidy a hoe zany ianao an'le acteur de mila professionnel amin'izay zavatra izay aza, ka rehefa hoe tsy za le réalisateur fa olon-kafa le réalisateur de mila manaiky ny teniny aho zany de ataoko zay rehefa zay le fananana hoe ho atao le izy, tsy de mametraka olana zay aho, ny olona rehetrarehetra ny mahafantatra hoe tantara io, ary ny olona rehetrarehetra samy te himesy, te hitsiky sy te hitomany sy te hanina daholy vokatra ilay zavatra atao, de zay tsy ho tanteraka mihitsy nefa raha tsy atao le action zay de atoko le izy.
Eny ary zay le hoe asa ity fa tsy kabary ary tsy lalao ary rehefa tsy maintsy atomboka dia tsy maintsy faranana ary tsy maintsy atao ary jerena foana ihany koa hoe ohatra ny ahoana ny tena ampivoaka ny ty raharahamangy ity matoa lahy atakao dia mamoybolmamoybola eny ary dia kopakopa tanana ho andreo andriambavilanitra rehetra zay hoe efa niara-ny asa atao amin'ny be mozika indrindra moa zany eo anatin'ireny klip maro samihafa ny samoela fa ndao ary anaraka andriambavilanitra maromaro ihany koa tsika ho anatin'ny reto klipon'ny Samoela ireto dia avy eo indray tsika amin'ny verinety miaraka manao veloma amin'ny Samoela.
Tereny izy ireny, ireny ny mozika an'zareo avy eo amin'ny be mozika. Samuela moa zany maromarina koa fa rehefa miteny an'le hoe be mozika dia producteur mihitsy. Misy mpanakanto hafa indray ve hotohananareo amin'ny taona 2020 iny? Mitsaiky efa misy projet makasika an'izay. Tsy maintsy misy. Tsy maintsy misy foana isan-taona, tsy maintsy misy foana. Mbola tsy haino hoe izy fa tsy maintsy misy. Fa satria na izahay ange mba te ahita zavatra hafa koa na eo amin'ilay tontolo le zavakanto mihitsy zany zavatra mampalahelo mantsy hoe lasa stéréotype be ny mozika eto Madagasikara zany lasa ohatra ny hoe sanatrian'izany na ny clipy ara mitovy na ny refrain mitovy ny faneny mitovy ny sonorité efa mitovy mba miezaka zay mitondra zavatra hafa ao anatin'izay zavatra zay hoe tsy atao mitovy amin'nyzanydranga fa aloha mba mitondra plus e hoan'le izy fa manao an'iny daholo indray ny olona dia miova zavatra hafa ndraika zay. Nisy fotoana nanaraka ny Samuela akaikikaiky ihany koa dia manana zanaka ro mianada Samuela raha tsy diso fa e dia ny lahy tena efa ao anatin'izay hoe fitendrena i Samuela manokana ve anisan'ny satria mipetraka amin'izay eto le hoe ray mpianakaviana sy ny zanaka i Samuela ve mametraka hoe izao atao sary zareo tonga dia efa nandeha ho azy le fitiavana? Tsy mametraka mihitsy aho za nanao zitiny reo nanao tenis ireo nanao dia manohana fa tsy zereviko mihitsy ny ampanaoviko andreo fa ny zavatra plus fotsiny hoe tiany ilay zavatra ataoko dia manao koa izy zany hoe ohatran'ny lehilahy aloha zany efa mitendry be mihitsy izy aloha mahaino zah izy na mitendra marina zany fa na ny vavikely koa mitendry izy fa tsy haiko hoe hitendry hatraizy zareo sa inona ny eritreriny tsy dia miresaka an'izay zay fa teny fotsiny izy hoe papa ohatra mila gitara raha ny an-trano dia mbô miezaka anao mifidio anazy ankoatran'izay Samuela mba hitantarao kely izahay hoe inona mba fotoana mamy fotoana fiarahanareo rehefa ankohonana hoe ankoatrany mozika hoe tena esorintsika mihitsy mozika dia inona le mba hoe anarianareo ny fotoana manary moa zany sa da hoe fotoana izy loha zany vitsy dia vitsy zay fotoanazay zay indrindra vitsy dia vitsy zay fa ezahana asiana nefa zay lahy tapakandro maraina aloha za tonga dia efa fantatry ny olona rehetrarehetra manodidina hoe mamono telefona lady satria tena tsy te resahana zavatra ankoatrany ao an-trano zany lady ariva tsinona matetika mbola miasa fa ny lahy tapakandro maraina zany dia miezaka ihany koa hoe mba manisy weekend na vacance zay tena hoe mba anaizaaeraananareo amin'ny ankohonana raharaha be ho a zay fa zany hoe ezahana ary tsy maintsy atao zay rehefa tonga le fotoana mampirena izy ny tsy voatery amin'ny hoe grande vacance indraindray mety fotoana hafa mihitsy satria tsy maintsy hoe zay mampalalaka namo zany mazava ho azy ny atao anatin'izay isoraka be dia be zareo amin'ny compréhension satria tsy afaka hoharina amin'ny mafianakaviana hafa mihitsy zay. Fotoana eto Samuela ohatra ny hoe karazana torohevitra ihany koa satria za mahita hoe anao tsy mijanona amina tasy anankiray fa taonao avokoa zao rehetra izao a ny mpanao mozika tokony inona ny tokony tena hoe mba mila manana an'izay izy faraparatsiny? Za tsy miteny mihitsy hoe mety ny ataoko mety tena tsy mety ny ataoko fa hitako fotsiny hoe mampetiny ataoko le zavatra ataoko zay. Ny mpanao mozika tsy voatery mahay an'izany zavatra rehetrarehetra ny zahako fantatra zany afaka tena mpanoratra fotsiny ianao afaka mpira fotsiny ianao afaka iny fa mila manan'olona ianao manodidina anao manao an'izay zavatra rehetrarehetra tany isaintsika teto zay zany tsy voatery ianao manao an'izay tsara raha hainao manao an'ilay izy dia ataonao fa ngo dia tsy hainao kokoa ilay izy dia nefa ataonao dia vao mainka manimba zavatra ilay izy fa ilaina daholo nefa izany rehetrarehetra izany. Ny mozika amintsika miresaka izao efa tsy afaka manao mozika rehefa tsisy mpitendry eo
rehefa tsisy defa tsisy staff eo hivarotra an'io, rehefa tsisy clip io, rehefa tsisy an'izao, feno zavatra be dehibe manodidina an'io. Za tsy haiko zay olona hiaraka amiko any arina any na ohatra zany, fa za mahita an'reto karazana université atao Madagasikara mirongatra ohatra ny anany reto a, za zany maniry hoe isy ampianatra resaka mozika sapam-piofanana manokana mampianatra ny métier autour ny mozika, tsy mozika, tsy mozika, tsy mampianatra mitendriny olona, tsy mampianatra ny olona hira, fa mampianatra ny olona ho lasa manajera na ho lasa producteur na ho lasa sopapa ho anareo zany raha vatri be dehibe ny olona manao an'izany. Mampalahelo anahy mijery an'ilay ankizy vavy avy any amin'ny faritany ireny, tonga de tonga de misy olona manamana mbola kely de za anao manajera ndri fa zay indrindra manko mampalahelo le izy lasa manajera mizavatra hafa nefa raha an'le izy tsy zay le mozika zany. Mankasitraka Samuel, lava de lava zay fiarahantsika zay a, maro ihany koa nefa ny tsara ho fantatra tao anatin'izay resaka rehetra izay a, mety misy ny fanontaniana somary hoe nanahirana ihany, fa raha Samuel moa mazava ho azy tonga dia izay ao andohany ao hoentiny, ka dia ialana tsiny fa resaka ireny ka tsy maintsy hoentintsika eto ary izay ihany koa malaza amin'izao fotoana izao. Ka dia mankasitraka zokobe Samuel dia amin'ny fahafitony volana desambra ery amin'ny dam Akorondrano, amin'ny firy moa izy io? Amin'ny fito arivo izay zany ny hetsika izay hoe akaiky indrindra tena hoe irahantsika amin'ny zokobe Samuel dia mirary sora angaha. Ie, misaotra anao, ie, misaotra antsika rehetrarehetra tany an-drano tany. Eny ary dia izay indray raha fiarahantsika teto amin'ny destination Malagasika dia mamy fotoana anao indray raha pitso ary amin'ny heriny dia mpanakanto hafa indray a no raisintsika eto amin'ny fahita lavitra. Fotoana mamy tsy ho adinoina, fety mahafinaritra miaraka amin'ny Orange hatramin'ny 25 Janoary. Orange, Orange nanolotra ho anao teo nefaminao ihany atofoatany le nandra makona findra fa tsy tama zaho mbola te hiantso anao malalô tsy maintsy mbola iverony any fandraso any nefaminao ihany atofoatany anao veny tena tsara sazanota ny foko tsy mety miala tsy miova ka raha misy fotoana kely dia mangalô.